Mafanieluku denijana tseso lemanadio niutako lemanadio niutako denijana tseso lemamafanielko Não sei.
sarobidy ianao toy izao antsika. Alleloia. Misaotra Jesosy any amin'ny ranao. Misaotra Jesosy eo fa afaka Tompo ireo gejana rehetra. Afaka Jesosy eo izay rehetra nampahory anay noho ny amin'ny ranao mahery Jesosy izay mandresy ny fahavalonay rehetra Tompo. Misaotra Jesosy eo. Voavonjy izahay, madio izahay, sitranonao izahay. Alleluia. Afaka izahay Tompo. Alleluia. Sambatra izay manana anao Jesosy. Alleluia. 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 Tena fitsorona vavolombela kely aminareo fa raha ny sitrapony dia voly dia tsy afaka hijoro eto androany. Fa nisy narary zany ny olona niasa tao an-trano dia namindra tamin'ny zanako vavy aloha. Dia nandritra ny 3 andro izy tena hoe narary be. Dia omaly izy za zany miasa fa izy no teny hoe mba andeha hivavaka ozy izy miaraka amin'ny papa. Dia nalefako izy dia manaova mafana tsara fotsiny fa mangatsiatsika ao amin'ny trano fivoriantsika ao. Dia tatapo koa zany iny hoe ao amin'ny fanatrian'Andriamanitra izy dia ho sitrana. Dia raha ny fahitako azy nalohana dia anako niasa maraina nefa mbola tena eo am-pandriana, mbola sepotra sy ohatran'izany satria somary mananao sepotra izay izy. Dia tonga izy avy any harivan'iny avy taty zany dia raina Jesosy fa tena niova be na ny endriny raha tsy ilay sepotra ilay hitako intsony areniko hoe mbola navita nanompo an'Andriamanitra ho an'i Jesosy ny voninahitra. Ary za moa matetika nireny moa zany miosina amin'ilay zaza eo rehefa marary dia matetika koa hifondrany. Dia izay ny zavatra nitranga omaly zany tany ampiasana tsy nahazoaina mihitsy dia nody aho zany dia tataopoko nefa hoe zaho Jesosy tsy maintsy manompo anao raha pitso dia ankoatra izay nisy fahoriana fianakaviana dia reraka nanao adidy tany nanao sotr'izany dia fagaro tao daholo reraka ny asa reraka ny zavatra be da be dia fragile ilay vatana. Dia nody aho nefa dia nivavaka alina Jesosy eo mehoery tsy maintsy manompo anao dia natory ary amin'ny foa maraina dia rainy Jesosy Potriny tsy naninona mihitsy Alleluia. Alleluia. Tsara Jesosy. Tia antsika izy. Manasitrana izy ary rehefa tena hoe Jesosy ny ataontsika loha laharana sy ny fanompontsika azy dia miaina fagagana foa antsika ara-potoana. Alleluia. Araka ny torian'ny mpanompon'Andriamanitra eto an-daontsika tena angetaeta azy. Tena hoe tena za aloha tena hoe Jesosy rery no ilaiko hoe ianao koa mino fa Jesosy ny tena ilainao. Tena sambatra manana an Jesosy ary raha vao hoe mizatra kely dia tena hoe Jesosy io tena fenoy indray tena mila anao amen. Tsy manana toky hafa fa tsy izy rery antsika. Alleluia. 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 Into anilana Tompo itoetreo mandraky izay omeko anao ny fiainako nompo anao afasakaizanao. Ianao ny faniriko Tompo, ianao ny faniriko. Tokana tsy bafoy, tokana tsy bafoy. Alleluia. Mangataka ny tononkira azafady. Afaka ny toeranao, anomeny afo-pitiavanao, anomeny afo-pitiavanao. Toro ilananao, eto ao anilanao. Asandrano tenanao dia hoe ianao no ilaiko Tompo, ianao no ilay, ianao no
izay eo fanatrehanao tompo, eto izay Jesosy eo anketahitanao mandrakarivo. Halleluja, averytsika izany izany. Halleluja, eto ao anilanao, eto ao anilanao, eto etreo mandraky izay, omeko anao ny fiainako, andrayanao fasakaizanao, ianao no faniriko, tokana tsimba foiky, sisy afakaka ny toeranao Jesosy, sisy santompo, sy anomeny afompitiavanao, ity antoro ilananao, eto ao anilanao, eto ao tompo. Misaotra tompo, misaotra fanamasina fanatrehanao eto, misaotra Jesosy ny fanatrehanao eto anivonay. Isika rehetra hiditra ampasahina ampinoana eo anoloan'ny seza fiandriana fahasoavan'Andriamanitra, midira fotsiny eo fanatrehana, azavariana mihaino, azavariana mijery, fandaontsika rehetra hiaraka ho feo iray fo fanahy hiankoka eo anatrehan'ilay zanak'Andriamanitra. Rehefa tahaka ny feo iray isika dia midina voninahiny eto amin'nifitsika. Ny fanatrehan'Andriamanitra ny vahaolana ao amin'ny fiainanao, tsy zavatra hafa, tsy ninonina fa ny faneketsika ny etahitantsika hiditra eo ambanin'ny fanatrehana. Amen. Halleluja. Ento izay tompo, tena hiditra eo ambanin'izany fanatrehanao zany tsirairay avy. Samy tena atsapa ny kasikao, atsapa tompo ny fitomanao tsirairay avy ary hiankoka eo anatrehanao ilay zanak'Andriamanitra. Ndaontsika natitra ny satroboninahitsika eo anoloan'ny seza fiandrianany. Izy ilay alfa sy omega, izy ilay fiandohana sy fiafarana, izy ilay fiainana. Halleluja. Ilay andriana ny fiadanana. Halleluja. Ao amin'ny zavatra rehetra ilaiko sy ilainao. Halleluja. Halleluja. Halleluja.
Ianao no alfa sy omega, sy omega, miakoky izay. Anatrehanao riray, anatrehanao riray. Ianao no alfa sy omega, ianao no alfa sy omega, miakoky izay. Anatrehanao riray. Atolotray, hallelujah.
Etenao zanak'Andriamanitra. Miakokona anao zay. Halleluja. Ny aminay rehetra Tompo miondrika eto anatrehanao. Ny aminay rehetra miondrika eto anatrehanao Tompo. Iza moa zay? Zinona moa zay kanefa dia notiavinao, novonjenao, notiovinao, namasinao, fitianao Tompo. Ny anananao avy amin'ny vovoka sy ny fotaka Tompo no natsanganao sy nampiasainao indray. Mitsaokanao ny aminay rehetra Tompo, ny mombana rehetra Tompo. Raha afaka miakoka eo anatreha ilay zanak'Ondry ianao dia oka ianao anao izany. Fa mendrikendrendry izy, izy ilay fitiavana, izy ilay tia azy tianao indrindra, nanolotra ny zavatra rehetra. Na dia ianao rery aza dia mbola tonga izy nanolotra ny aina. Tsara loatra ianao Jesosy, miakoka eo anatreha ny fitiavanao zay sy ny famindraponao Jesosy. Rehetra izay atolotra ianao ny aminay manontolo iakoka eo anatrehanao. Halleluja. Miakoka izay anatrehanao riray. Atolotray, atolotray, fidera, miakoka izay anatrehanao riray. Atolotray, atolotray, fidera, miakoka izay anatrehanao riray. Halleluja. Tazomy zany fifantohanao zany. Ndatsika natitra ny amboara rehetra sy ny satriponinahitra tsika eo atongotry ilay zanak'Andriamanitra. Halleluja. Masitraka ao dia andao antsika hitsangana ananja ilay Tompo ny Tompo sy ilay mpanjaka, andria ny fiadanana, ny mitoetra ambony seza fiandrianany mandrakizay mandrakizay. Halleluja. Halleluja. Sandrato ny tananao. Halleluja. Je m'assieds ainsi, je wanzei, hvkl-mission, anaty tranisa, troponinahitra nolony zanak'Ondry. Averintsika
izany ianareo. Hatrany fiposany maraina sy masotrika mandra-pilety. Ena eo mpandrinana amin'ny sasakala azy. Saintsany fatsarany asantraty ilay patsakanao. Fa mendrikindrindry izy. Alleluia. Na maraina na hariva no hitsafako anao. Na maraina na hariva no hitsafako anao. Tsika tiaka mafy be ho an' Jesosy. Amen. Tonga amin'ny fotoana fijonovavolombelona tsika mandroso tompoka azafady. Izahantsika hatrany ho farak'izay foy ilay izy famezam-boninahitra an'Andriamanitra eny tompo. Voninahitra ho an' Jesosy ery ihany no mijoroko vavolombelona eto fa zaho koa tamin'ny 2019 narary be daholo ny vanitaolako dia hoe alao manao bilan, manao analyse, manao any amin'ny institut pasteur jerena hoe bilan total mihitsy ilay atao. Dia nivaly analyse fa ratsy be daholo, tena hoe ozy ilay dokotera hoe raha tsy mitandrina ianao dia voany dia ho faty fa efa saika voan'ny AVC ianao dia mihinana fanafody ianao tsy maintsy mihinana satria ny lalan-drahanao tsetsina daholo, cholestérol ambony be, rehetrarehetra ambony be daholo. Dia tonga moa ny confinement dia tao anatin'ny confinement 2021 nihinana fanafody foana. Dia 2021 sokatra kely tsika hoe misy rallye de miracle any Majunga any amin'ny Banjatoalaza. Dia nisoratra anarana dia nandeha. Dia fa niverina avy any dia hoe alao manao contrôle jerena hoe nanahoana. Vita nivaly ny analyse clean ozy ny dokotera, salama be ianao. Tena tsisy minina janony daholo ny fanafody ozy ny dokotera. Tsy mihinana tsony nefa zaho koa efa tsy mihinana hena fa trondro sy akoho dia huile d'olive ihany zany no azoko hohanina. Dia faly be mihitsy aho fa tena hoe manasitrana Jesosy. Dia teo indray tamin'ny farany teo 4 mois zay narary be foana ny tongotro.
eto amin'ny faladiako ato tsy afaka mihitsy fa mikitringatringa be dia nonona eny hoe misy ralidio miracle na tsirabe dia nisoratra anarana vao nisoratra anarana vao mena rary be tsy afaka nandeha mihitsy ny tongotra za hoe tsy maintsy mandeha Jesosy teny ampanimpona mbola mikitringatringa be dia ozy ndraiky izy hoe mipetrahalo nody mbola narary ny ampitsony iny no ny tonga tatya na njavina ny fanaintaina na sitrana vonahitra ho an'i Jesosy rery any. Alleluia, andatsika teka mafy an'i Jesosy taty aina mandroso tompoko azafady fanasitranana ihany. Alleluia. Voninahitra ho an'i Jesosy tamin'ny omaly tamin'ny tonga teo dia nisy zavatra narary ohatrany hoe courbature zany tato amin'ny ilako ankavanana tato dia mipetraka eo aho raha vao miaina mafy dia marary foana ilay izy fa vao nanomboka ny vavaka fanasitrana tonga dia maivana to dia afaka tsisy narary tsony ilay izy dia nanandrana miaina mafy dia tsisy marary tsony mihitsy ilay izy. Voninahitra ho an'i Jesosy. Andatsika teka mafy an'i Jesosy farany any taty rulette mandroso tompoko. Voninahitra ho an'i Jesosy no ahafahako mijoro vavolombelona tompoko. Talohan'ny raliatsirabe moa zany dia tsy nianjera tsy naninona fa ohatrany hoe nisy mipitsoka fotsiny tato amin'ny valahako tato dia rehefa miainga zany dia tongotro akavia ity dia tena sahirana be mihitsy dia sahirana be koa miondrika dia tsy nitaraina tamin'izy mihitsy moa fa mivavaka nataoko dia nisy fotoana fomaraina ala mivavaka dia mivavaka hoe andeha ho any Antsirabe hiatrika izay nany an'iren'i Jesosy dia tao aloha izay nefa dia niteny miverimberina nohatrany hoe henoko ato ny sofika ato hoe tsara zany ry mpanompo tsara sady mahatoko izy natoko tamin'ny kely ianao dia hotendrina mpanapaka be midira ny fifalian'ny tomponao dia ozy hoe inona ary ny ifandraisan'izany amin'le ato amin'ny valahako ato ozy aho zany aneritreritro any dia nefa avy eo mohatrany hoe nanazava ny tompo hoe rehefa mahatoky ianao dia izay nafahanao mifaly. Ny fifaliana zany tsy le hoe ianao sitrana dia faly na ianao marary dia sorena fa ny fifalian'ny tompo zany dia ianao mahatoky eo anatrehany dia nandeha monina kany Antsirabe zany dia za moa tena hoe tena teo anatrehan'i Jesosy hoe tena ianao rery na ny zanako nisy natsikaritra ihany hoe mamanga ozy izy ohatrany tsy amin'ny forme ane mamy zany aiza ho azy tsy amin'ny forme eo dia hita soritra ihany nareo rehefa aniny ohatry izy zany le zanako vavy hita soritra ihany nareo fantatry nareo rehefa ohatran'izao fa tena hoe tena tsy maninona zany zany atako dia avy eo moa ny zavatra namangian'i Jesosy ihany koa le teny eo amin'ny jauna sisiny hoe nofoko izy ny tena fihinana ny rako ny tena fisotro izay mihinana ny nofoko sy misotro ny rako manafihana mandrakizay dia tsaro kokoa le eo amin'ny Josoa toko voalohany iny hoe saintsainao andro manala ohatra izy ny tenin'Andriamanitra hitan'ny remanao anao arak'izay rehetra voasoratra ao ary amin'izany ozy izy dia alavirary lalanao ianao sady ambinina dia ny sainky foana hoe ny rahan'i Jesosy anie no mikirina atao anatiko ny nofon'i Jesosy anie no miasa eo amin'ny vatako dia tsy no sainky tsony le tato amin'le valahako tato nefa tena sahirakirana ihany zany rehefa miondrika indrindra moa rehefa miakatra tohatra dia ohatrany hoe misy zavatra mivazany mihitsy eo amin'ny valahako fa voninahitra ho an'i Jesosy fa tamin'ny lahady tany amin'ny ralia tsy henoko tsony le izy fa tena hoe misitran'i Jesosy voninahitra ho anazy irery ihany. Nao tsika hitehaka mafy be ho an'i Jesosy mandrasanao hitsangana nao tsika hitehaka mafy ho an'i Jesosy sady andray ny mpanompon'Andriamanitra hitondra antsika ao anatin'ny teny. Alleluia. Avofany amin'ny lanitra indray ny tananao tsy fanao foana moa zany hoe fombafomba le izy fa fakasitranan'Andriamanitra mba fantatrao iny tanana mitsangana iny ohatrany hoe antenina mitsangana miombona amin'ny lanitra indray ny tany amin'ny alalan'iny tanana iny hosizan'ny baiboly hoe sitrak'Andriamanitra raha eny tontolo eny ny zanany manofaofa tanana ho azy ary fifaliana ao an'Andriamanitra mahitanao ravoravo makasitraka sy mame voninahitra azy dia tadiova rehefa nitsangana ny tanan'ny Mosesy mandresy foany Josoa eny an-tany naty
ny fiainanao ihany koa rehefa mitsangana ny tananao dia mandresy porofom-pandresena fa miditra tsehatra ny fiainanao Andriamanitra. Iny tanana iny ohatrany hoe sady manao kokoa kely amin'Andriamanitra hoe mbola présent ahako, mbola miombona aminao Andriamanitra. Amen. Eo amin'ny fiainako foana ianao. Aza hidina le tanana ho faofainy amin'ny lanitra. Hitanareo le fandresena ho anao tsy ohatran'ny tanana tohanan'ny olona ohatran'ny neny Moïse fa ny fantsihana mihitsy tsy hidina eo amin'ny hazo fijaliana mba ho fandresenao mandrakizay. Jesosy Kristy avy any Nazareta no ilainao. Amen. Ary izy no antony fivoriana rehetra zay atrehantsika eto amin'ity toerana ity, anandratana azy, anomezana voninahitra azy. Ary izy no miasa mahatateraka ny rehetra ho fiainany zanany. Ahofa ho fainy amin'ny lanitra ny tanao dia tenenao amin'ny vavanao ny hatsarana Andriamanitra. Halleluja. Tsisy tsara tahaka anao Andriamanitra. Endreny lehibe amin'ny famindramponao taminay. Fa nizanizana dia natory ny alina. Tsisy olona anankiray ka nitondra mbavaka mba hifovo maraina, fa famindramponao no mahatonga anay mbola mitsangana androany maraina manofa ny any amin'ny lanitra zay hoe ny tompony ainany manome tompon'andro anay. Mbola isany velona satria mbola misy ilana ao anay. Raha tsapana ny asarobidi ny fiainana miaraka aminao Andriamanitra dia ny segonda rehetra ny fiainanay ankalazanay sy anomezanay voninahitra anao. Dera, aja, sotra, hery ho anao rery mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Amen. Mendrika indrindra anao, mendrika indrindra anao, ianao no ny avy ny zavatra rehetra, mendrika indrindra anao, mendrika indrindra anao, mendrika indrindra anao, ianao no ny avy ny zavatra rehetra, mendrika indrindra anao, ianao no ny avy ny zavatra rehetra, mendrika indrindra tompo mitenena aminay indray androany. Oka ny teninao tafatoetra ny betsaka ao anatinay, manambarany sitraponao fanana efa manaik'izay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mazoa toerana tompo miaravantsika indray androany maraina eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra, zanak'Andriamanitra, hotronon'Andriamanitra. Amen. Androany maraina te hizara amintsika manokana. Atiako aloha mampatsiaro antsika n'ity fahamarinana ity milohan'ny teny rehetra zay ho zaraina eto. Betsaka aminareo miantso ahy dia miteny hoe pastera, anga fantatrao fiainako, fa tsy dia mananjava-toriana loatra ankoatra ny fiainako ve ianao? Toroa tsy telo tsy efatra tsy dimy tsy enina. Eto aloha dia miteny altaramasina ty alitary ty. Tsisy kalakinikôvy atondro any aminao eto hoe anao nitoriana sy hotifirina miteny eto. Fa mijoro eto androany tsy manan'olona anankiray fantatro ny fiainanao manokana na zay mahakasika anao. Fa rehefa tonga ny tenin'Andriamanitra miangavy ary olona aza toerina. Amen. Satria matola izy mahitsy be, matola izy tena hoe mahakasika anao dia Andriamanitra mihitsy zay te hamangy anao. Misy zavatra ny tena hoe milatsaka, za mihitsy le tenen'ny pastera tany amin'ny ralia dia azay ho anahy mihitsy le andro voalohany. Sotra ny tompo any amin'izany. Amen. Fa tena mijoro eto amin'ny anaran'i Jesosy Andriamanitra no mampiteny azy. Zay le mahatonga miteny hoe tsy tonga eto hizara zavatra mahafinaritra anao, fa tonga eto hizara teny mampety anao. Satria mahatonga miteny amintsika Andriamanitra dia tiantsika izy. Ndao tsika itiatanana mafy be ho an'ny tenin'Andriamanitra, fahitsiny teny, fahamarinany teny, matsy misy kilemany teny, ataovy mafy be ho an'ny mpanjaka ny mpanjaka. Halleluja.
andraona izarantsika hoe ohatra n'inona zavatra inona zavatra mitranga takiny ny fiombonanao amin'Andriamanitra. Rehefa ny olona anankiray miombo amin'Andriamanitra ao anatina communion dia inona zavatra takian'Andriamanitra aminy, inona zavatra andrasana ataon'Andriamanitra ho fiainan'izay olona izay. Marina Jesosy dia miteny ho ray avokoa izy rehetra, faniriany Jesosy eo amin'ny corps du Christ, ny atonga ny tenan'i Jesosy ho iray avokoa izy rehetra. Tena sitrak'Andriamanitra ministera rehetra tena hoe iombona satria maneho ny tenan'i Kristy. Ny sasany maso, ny sasany vava, ny sasany sofina, ny sasany tanana. Ny tanana tsy afaka anao vava hoe inona no ataonao, fa samy manana izay nanendren'Andriamanitra azy ny ministera rehetra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Tsy anjaran'ny asa fanompona anankiray no hitsara asa fanompona hafa, ary ny fiangonana tsy an'olona fa an'i Kristy. Fa isika rehetra kosa nefa ny men'Andriamanitra fa namamantatra tsara ao anaty fiombonana hoe izy tokony ho aninona ary tokony ho aiza ao anatin'ity fanjakana ity. Zavatra misy amin'izao andro farany izao dia ny Baiboly dia milaza fa amin'ny andro farany Andriamanitra dia andatsaka ny fanahy ny amin'ny nofo rehetra. Men'Andriamanitra fanahy mitovy daholo ny olona rehetra, fanahyn'Andriamanitra. Ary io fanahy io tsy hoe ny men'Andriamanitra mialoha amin'ny fotoana hafatesany fa taoriana amin'ny fotoana hafatesany. Izany hoe raha oriany fitsanganany vitesena nanangana an'i Jesosy ilay fanahy vao tonga ao anatinao. Raha ny fanahy izay nanangana an'i Jesosy Kristy tompo tamin'ny maty no mitoetra ao anatintsika tsiray avy amin'ny mahafiangonana antsika. Dia izay fanahy nanangana antsika tamin'ny maty, Jesosy tamin'ny maty izay koa no nangana sy hamelona ny fiainantsika izay manomboka etỳ an-tany mitomaka any an-danitra. Amen. Zavatra sarobidy ao anatin'izany dia izao mananantony zasy ianao hitandrina tsara sy hijery ao anatin'ny soratra masina amin'ny alalan'io fanahy masina io, amantatra ireo ny fahafahantsika misitraka ny fampakaran'i Jesosy. Miandry zavatra anankiray tsika mianakavy, zavatra andrasantsika mianakavy dia ny fiverenan'i Jesosy hampakatra antsika. Tsy tonga eto an-tanitsika hanao izay mahafinaritra olombelona, tsy tonga eto an-tanitsika hanao izay zavatra mampety ny fiainantsika fotsiny hoe izao no hitako fa mety, fa tonga eto an-tanitsika hanao sitrapon'Andriamanitra. Jesosy dia nanantitrantitra alohan'ny fotoana ekarany hoe ilaina ny fiambenana. Aleluia. Ilaina ny fijoroana amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Ilaintsika manana fiainam-piovana manaisotra ny tamora mahazo rehetra ary mandroso tsy misy fiapetra eo amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Enoy ny teny miverimberina dia mapety. Ozy izy ny Baiboly. Eritrereto hoe misy olona 10 taona mihaino tenin'Andriamanitra, feno teny mpanitsina, feno teny mpananganana, fa variany ianao ary surprise aminao mahita amin'ny fijoroan'ilay olona hoe way ny tenin'Andriamanitra ve zany olona izany. Nakaiza daholo ilay teny mitoriana tao amin'ny bokon'olona sy nandritra ny sekoly nandritra ny 20 taona. Ny tiako tenenina dia izao, ny olona rehetra mety ho tratran'izany. Na izaho ilay mitoro teny ity aza amin'indray moatra ny variana hoe ary nakaiza ilay teny nampitonen'Andriamanitra tamin'izao daty. Satria raha vao tsy ampy ny fiambenana dia misisiky rambo flèche dia voly. Ao ventsika mandefa ny zana-tsopika amin'ny foana izy, manao izay fomba foana izy andravana amin'ny tena ny fifantohanao tsy ho tanteraka ao amin'ny sitrapon'Andriamanitra satria mbiakaiky ny fotoana ampakarana anao. Devoly dia fahavalo ny fiombonanao amin'Andriamanitra. Devoly tsy rara iny devoly misy miracle loatra n'izy mitranga amin'ny fiainan'ny olona anankiray tonga mpanan-karena be tsy rarahany Satana zany. Fa tena zavatra tsy tiany devoly rehefa tafiombona amin'Andriamanitra ianao, tafaray amin'Andriamanitra ianao ary hoany an-danitra ianao. Tsy zakany zany. Halleluia. Ny mandrak'izay ianao tsy zakany. Noho izany tsika mila mamantatra fa ny virjiny folo dia maneho ny fiangonana. Ao ventsika fanzara roa rao, nisy 5 andro, nisy 5 adala. Zany hoe misy fikambanana 5 ary misy koa fikambanana anaky 5. Menao tsara ve nareo androany? Dia misy ilay nahatahiry solika
dia nisy tsy nahatahiry an'ilay solika. Resakantsika mikasika mba mifahazavana omaly. Inona ny zavatra ataon'Andriamanitra taorian'ny famoronana? Inona ny verba nampiasain'Andriamanitra taorian'ny famoronana? Nao jerentsika Genesis 1. Mendika indrindra anao. Alleluia. Mendika indrindra anao. Ianao ny avy ny zavatra rehetra mendrika ny tena. Genesis 1 andiny voalohany hatramin'ny andiny fahatelo. Tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Raha amin'ny teny Hebreo dia hoe Bereshit bara Elohim. Raha dika ny teny Andriamanitra hoe nahary izy tany am-boalohany zavatra rehetra. Raha miresaka Andriamanitra zany voasokatra Baiboly dia ny teny dia verba anankiray nampiasain'Andriamanitra fahariana. Dika fa ny fetomboana sy fiandohana zavatra rehetra dia naneho ny mahapahary an'Andriamanitra. Taoriana io na havariana. Hozy Andriamanitra amin'izay ary ny tany tsy nisy endrika sady foana ary aizina ny tambonin'ny lalina ary ny fanan'Andriamanitra nanomba tambonin'ny rano. Ary Andriamanitra nanao hoe misy mazava dia nisy mazava. Ary hitan'Andriamanitra fa tsara ny mazava ary nampisaran'Andriamanitra ny mazava sy ny maizina. Ireo tsara ny tanao manaraka tsara izay pasteur. Jereo tsara ny zavatra mitrango amin'ny andin'ny fahatelo, amin'ny andin'ny fahaefatra. Ny verba nampiasain'Andriamanitra faharoa amin'ny teny Hebreo dia hoe badal, na hoe mampisaraka. Tonga dia fampisarahana. Le fampisarahana midika fampiavahana. Zavatra anankiroa tsy mitovy. Rehefa mivaliden'Andriamanitra fa tsara ny mazava, ny eken'Andriamanitra. Hozy Andriamanitra hoe mety. Hozy Andriamanitra tsy maintsy misaraka mety sy ny tsy mety. Tamin'ny voalohany izy nahary. Vita le izy. Dia izy hoe tsara le izy. Dia zao rehefa hita ny fahatsaran'le izy tonga dia nampisarahana. Mazava sy ny maizina. Eto zany tonga dia miditsika any amin'ilay hoe Andriamanitra mampisaraka natiora roa tsy mitovy. Mazava sy ny maizina. Zao no hitako amin'Andriamanitra. Andriamanitra dia sari-piaro izy. Ary Andriamanitra sari-piaro anazy dia zao rehefa vita n'le zavatra nataony hoe tsara dia tsy tia ny hifangaro amin'ny zavatra tsy mety ny zavatra mety. Okaloha zavatsara le resaka mikasika momba ny hoe fiombonana sy firaisana, fa mila apetraka tsara ny hoe tsy izay rehetra maneho ivelany endrika tsara dia tokony club ray aminy ianao. Mila mamantatra tsika ny sorsa na ny loharano hipoirany zavatra anankiray. Mamantatra tsara amin'ny tontolo ara-panahy, zany hoe tsy mamaritra eo amin'ilay vokatra satria mety sy mampety ianao eto ambonin'ny tany zavatra mitranga. Dia zay no midika fa avy amin'Andriamanitra ilay izy. Alleluia. Baiboly eto dia milaza hoe rehefa vita le hoe famoronana dia Andriamanitra tonga dia nampisaraka. Rehefa anao zavatra eo amin'ny fiainantsika Andriamanitra dia miandry anao izy hisaraka amin'izay momba anao rehetra teo aloha. Toetra, fanao mahazatra, fahotana, faharatsiana. Ka ny hoe misara dia midika hoe tapaka, na koa miavaka, na koa misitaka amin'izay zavatra tsy mety. Andriamanitra zany miandry antsika amin'ny anjara voatendry, ary izy dia miandry antsika hiombona amin'ny sitrapony tanteraka. Tsika rehetrarehetra zao mampiombona antsika eto dia zavatra anankiray.
samy manana etaeta tsika rehetra amantatra sy aina amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Ny tanjona iraisantsika menakavy mahatonga antsika mivory eto anatin'ity saly ity tsy ny teny mahafinaritra fa andreny sitrapon'Andriamanitra hitahiry antsika ananantsika antoka mponona ao anaty fa ny fotoana iverenan'i Jesosy dia ho ampakariny rehetra. Halleluja! Zany hoe misy tanjona iraisana, misy etaeta iraisana ao anatin'ny fony tsirairay avy mangetaeta n'Andriamanitra tsika sady zany. Halleluja! Faharoa ny hoe misaraka na hoe séparé dia midika ihany koa hoe fiavahana, manavaka anao Andriamanitra. Ka ny hoe misaraka ihany koa dia midika ihany koa hoe voatokana, voatokana hiala amin'ny maro. Vitan'Andriamanitra hoe tsara dia nitsongainy dia nisoro ny ala tao amin'ny maro. Nareo a Moïse zao natokan'Andriamanitra nandritra ny 70 andro 70 alina tany anefitra. 70 andro 70 alina. Tsy vy amin'ny 30 andro aman'alina fa feno fepetra ma 70 azy vao tanteraka ny fiovany. Zany hoe raha tao amin'ny ankonana ampanjaka no nitaizana azy. Dia zao tsy nanana fiainana mihitsy Moïse anetry tena tao. Satria vao mitsangana izy dia milahatra daholo mpanompo rehetrarehetra nasany tongony sosote kely azy satria zay le toerana nisy azy teo aloha. Amin'ny fomba hoana ary ny anetreny tena satria mpibaiko lava izy na zaza sa tonga dia vao mifomaraina dia efa be dia be mpanompo mikarakara azonareo fipetraka le izy. Izy Andriamanitra tsy tonga any amin'ny tanjoko ahy zany nalefa 70 andro 70 alina tany anefitra izy. Io natao amin'ny tendrombohitr'Andriamanitra tao reba nahita ny voninahitr'Andriamanitra tao taori ny fanefena azy. Olona tao anaty palais lasa mpiandrondry. Hitanareo le sedra-piainana sy lalana lalovana mapety fahasoavana. Vao hitan'Andriamanitra hoe olona malemy fanahy indrindra noho ny olona rehetra formation mandritry ny 70 taona ve nanovana fiainan'olona anankiray zafatsy 70 andro 70 taona nanovana fiainan'olona anankiray nyainga avy any amin'ny avonavona maizy azy voninahitra 70 taona vao nahazo noto hoe malemy fanahy indrindra indray amin'ny olombelona rehetra eto ambonin'ny tany. Andriamanitra ne tsy nanome tsiny anao rohatra ka mbola mety misy karazana toetra kely manaraka madinidinika satria ny Mosesy azy 70 taona vao vita fa zao kosa azo ny record eno elo azo ny tsara ny record izy ny malemy fanahy indrindra amin'ny olombelona rehetra eto ambonin'ny tany. Fa zao ny tiany tompo tenenina aza miandry 70 taona vao manomboka miteny Andriamanitra dia arao zay tian'Andriamanitra atao satria Andriamanitra rehefa hanomana anao dia mampisaraka anao izy eo amin'ny le monde nisy anao teo aloha. Aza miverina antsony rehefa nesorona tany, aza matsiaro ny fofotongolon'ny Egypta tsoy sy ny concombre. Halleluja! Rehefa nanaisitra anao tany Andriamanitra dia manaisitra anao izy tsy verina any sy aina amin'izany fomba fiainan'izany tsony mandrakizay. Mahita olona be dia be androany maraina ao anatin'ity sekolim-piombonana androanyity amin'Andriamanitra sy firaisana latabatra aminy. Anaisitra anao teo amin'izay tontolo nisy anao teo aloha Andriamanitra ary ametraka anao amin'ilay tontolo-piainana vaovao tia nitondrana anao satria tia hanotrona anao amin'ny fomba miavaka izy. Dia ireo tsara rehefa manomana anao amin'ny zavatra goavan'Andriamanitra dia manaisitra anao hiala amin'ny maro izy. Genesis toko voalohany Baiboly dia mampiasa ny teny hoe mampisaraka imbetsaka. Genesis toko voalohany 1:4 reto misy fanao sy principe biblika vitsivitsy momba ny séparation na fisarahana sy fiavahana. Raha vao avy manaiky Andriamanitra dia tsy maintsy mampisaraka anao izy après validation. Il y a nécessité de séparation izy ny vazaha zany hoe tsy maintsy ilaina ny fisiny zay fiavahana zay. Rehefa miteny Andriamanitra hoe tsara toy izy Andriamanitra tsy afaka afangaro ny tsara sy ny ratsy fa tsy maintsy esorina ny ratsy dia sotomina avy eo amin'ilay esorina tsy kambana amin'izay faratsin'izay le fahatsarana satria nivaly ten'Andriamanitra neken'Andriamanitra fa tena tsara amin'ny mazava. Tamin'Andriamanitra namorona anao ka olom-baovao ianao dia hitan'Andriamanitra mihitsy hoe tena tsara ny namoronina ianao. Zay ny mahatonga antsika ianao amin'ny voalohany tsy hainao indray no miseho tonga teo za fa olom-baovao noho izany Jesosy tsy nampisaraka na amin'ny jentilisa zany fa novan'ireo natonga nefa ianao miara misotro toka aminy.
inona niova teo aoriny fahateram-baovao asitak'Andriamanitra mihitsy aloha ianao amboariny. Alleloia. Ka taoriny lazan'Andriamanitra hoe tsara ny mazava. Andriamanitra namorona mazava, izy no mijery hoe tsara ny mazava, izy ihany no manaiky sy miaiky ny fahatsarany zavatra nataony. Ady rehefa nateraka indraiky koa tsika dia ohatr'izay koa izy koa no manaiky, satria tsy avy amintsika ilay famorona vaovao anaty fa avy aminy. Ka rehefa mijery ianao Andriamanitra amin'ny Kristy dia mahita anao izy hoe tsara ianao, famorona vaovao no nataony ao anatinao. Tsisy ifandraisany amin'ilay teo aloha, zay mahatonga Baiboly miteny hoe efa lasa ny zavatra taloha ary indro tonga vaovao ireo. Andriamanitra mahita fa misy mbola maro ny olona eto ambonin'ity tany ity miaina ao anaty faharatsiana, fa ianao tian'Andriamanitra hiavaka hiaina ao anaty fahatsarana. Andriamanitra tiaka fafinaretana eo amin'ilay tena endriky ny natiora, ny forono ny vaovao amin'ilay tena maha izy ianao avy aminy. Olona tsara fanahy, olona tsara fo, zanak'Andriamanitra, zany ny fahitan'Andriamanitra anao. Tsy maharehety ao an'Andriamanitra. Inona ny zavatra mitranga rehefa Andriamanitra manaiky zavatra anankiray hoe tsara, ozy Andriamanitra hoe satria tsara loatra namoronako anao ry mazava dia sarahako ianao sy ny maizina. Rehefa naken'Andriamanitra sy ny forono tsara ianao dia miteny aminao izy aoka ianao hiavaka, hisaraka tsy hisy an'izao tontolo izao tsony. Zay mahatonga ny sosy rehefa mivavaka amin'izao natoka fitambiny folo tahaka tsy naman'izao tontolo izao koa izy, tsy eto amin'izao tontolo izao fotsiny izy fa tsy naman'izao tontolo izao. Nahoana? Satria tsy tiany ianao hifangaro sy ho simba amin'ilay natiora teo aloha rehefa ny forono no tonga vaovao. Rehefa nahary ianao izy olom-baovao dia mijery izy hoe inona ilay fahabangana ao anatinao. Hitanareo? Lasa fahabangana amin'izay ilay toetra tsy mendrika rehetra ny ainanao teo aloha. Dia foronony amin'izay ianao mba ho ampy sy ho tanteraka eo amin'ilay programa ilany ianao. Dia inona nataon'Andriamanitra voalohany? Nampidinina ao anatinao ny fanahany, ary amin'ny alalan'ny fanahany dia nampidininy ao anatinao ny fitiavany. Romanina 5:5. Fa ny fanantenana dia tsy mahamenatra, fa ny fanahan'Andriamanitra no nentin'Andriamanitra nampidina ao anatsika ny fitiavany. Ianao nataontsika izy hoe mbola miainao amin'ny tsy fahamasinana ohatra na tsy fahamarinana, ao anatinao misy fahamasinana sy fahamarinana, satria efa nanamasina anao izy tao amin'ny tontolo ara-panahy amin'ilay olom-baovao ao anatinao. Raha ianao ilay olona tena ohatrany hoe kizitim-belona ireny nefa mandray an'i Jesosy, misy fifaliana matory ao anatinao, fa le nofo mahazo vahana fa tsy avelanao ny fanamasina hitaridalana anao. Mihaino tsara ve nareo? Rehefa ataonao anatinao zany ny zavatra tsara avy aminy dia manomboka amin'izay izy miasa amin'ny alalan'ny fanahany, manaisotra ireo tontolona ota mora mahazo rehetra eo amin'ny fiainanao. Hitanareo, lasa tsy voatahiry sy mirehitra ny fahasoavana, fa kofona mantoetra. Rehefa tsy manaiky ianao ny hotariny fanamasina fa mandeha eo amin'ny nofo. Zay mahatonga ny Galatiana milaza hoe mandehana araka ny fanahy dia tsy hatanteraka ny filan'ny nofo ianareo. Zany hoe nofo mitaky izay ilainy foana, fa ianao mila manaiky atsafidy hotarian'ny fanahy mba hahafahan'ilay fahatsaran'Andriamanitra rehetrarehetra ao anatinao mivoaka. Ny olona anankiray dia tsy afaka anehoany fanahy ilay hery tena maha izy azy raha tsy manaiky hotariany. Ao ve tsika? Ny zavatra nataon'Andriamanitra ao anatinao mba hahatonga anao tsy ho raraka amin'ny anjara voatendry. Zao ny zavatra mitranga. Varavarana anankiray nidirantsika teto, fa varavarana ny tranom-bokon'olona Analakely. Varavarana iray nidirantsika teto, fa rehefa mivoaka eto sika samy manana ny lalany daholo, marina sa tsy marina. Ny adetrena tsy mitovy, ny anatokantrano tsy mitovy, zavatra mitranga tsy mitovy. Rehefa avy manaiky an'Andriamanitra teto sika dia tsy maintsy mirava ny fivoriana. Ary aorian'ilay izy misy fiovana sy fihavana takian'Andriamanitra. Dia zao ny ombonantsika, mila misaraka amin'izao tontolo izao ianao. Mila misaraka amin'izao tontolo izao ianao. Ohatra Zakaiosy eo amin'ny 1:20. Zanaky ny devoly izy teo aloha, satria nahoana? Tia tena, mpamitaka, mpisoloky, mpakarena tsy marina, mpitaketra mihoatra, tia vola. Tena roa toetr'ireo efa anty Zakaiosy fa niainany tao foana. Zavatra nahavariana nefa dia zao, ny etaetany an'i Jesosy ndray mandeha dia nanovan'Andriamanitra n'ilay zanaky ny devoly ho tonga zanak'Andriamanitra. Efa lasa ny zavatra teo aloha teo amin'ny fiainan'ny Zakaiosy. Ahoana ny nahafantarana efa lasa tokoa ny zavatra teo aloha?
le Zakaiosy tia vola lasa mpanonotra ny zavatra nataony. Ny endriky ny fibebahana dia zao ny délivrance tsy hoe délivrenao dia maivana, tsy fahatsapana le izy fa fiovana. Ny délivrance ny Zakaiosy olona faran'izay ratsy izy lasa nahazo félicitation tamin'i Jesosy hoe wow, lasa tsy zanaky ny devoly intsony ianao fa manomboka hitako amin'izay fa zanaky Abrahama. Dia hitanareo ny tena zavatra tian'Andriamanitra iainantsika ao anaty communion, tsy ilay karazan'olona mitady délivrance lava, fa olona miaina ao anaty fahafahampo tanteraka miaraka amin'Andriamanitra. Averiko, rehefa nijery Jesosy hoe izy io zanaky Abrahama io, dia hitako hoe nisy vehivavy anankiray tao hoe zanaky Abrahama atao anaty baiboly, voka niditra ny tempolo maraina tandronivo nandritra ny 20 taona. Io vehivavy io tsy niteny tamin'i Jesosy hoe mino afahafao, fa vohita Jesosy niditra voka izy dia hozy Jesosy hoe raha vehivavy afaha mirofonao tezitra ny mpanorandalàna. Eny manao izy ny azo esana androana devoly tsy anaovana an'izay asa tokony ataonao, fa androany tsy tokony anaoka devoly anao fa sabata androany, fa maninona ny nafahanao izy amin'ny andro tsy tokony hanafahana azy. Dia hoy izy Jesosy satria zanaky Abrahama izy. Zany hoe rehefa tonga zanak'Andriamanitra ianao ohatran'ny Zakaiosy, niala tamin'ny faratsy ny rehetra tena vita fibebahana, manana voan'ny fiovana ao anatinao, tsy mila mitaraina ohatry mipanoty ianao mitady famantarana, fa Andriamanitra miasa saina manafaka anao. Mareteka ao an'Andriamanitra. Halleluja. Mbola tsy misokatra akory ny vavanao Andriamanitra nefa miasa saina hoe inona ny tokony atao anao. Androany maraina maniry ao anaty fiombonana mba ho tena zanak'Andriamanitra authentique daholo ny eto an-trampokon'olona. Amen. Lay tena zanak'Andriamanitra, lay tena zanak'Andriamanitra mampiasa sainan'Andriamanitra. Tsy isan'ny olona tonga hitady fanafahana, hitady fanasitranana, hitady fananganana, hitady vaolana, fa tonga amin'ny tempolo izy hiaino teny. Tsy rentsony hoe misy zavatra angatahana amin'Andriamanitra izy ao anatin'ilay fahavokonana mivoaka miditra mandritra ny 20 taona izay nitengena ny devoly isan'andro tsy avela nitraka. Miditra mivoaka izy fosy Jesosy vao nahita azy niditra. Wow, raha vehivavy afaha mirofonao, tsisy fitarenanao Jesosy avy any Nazareto, ako ho afaka amin'ny fahavokonako aho. Vonjeo a Jesosy, tsisy an'izany ao, fa vao niditra izy hitan'i Jesosy, dia izy Jesosy hoe afaha mirofonao. Dia hozy izy ny mpanorandalàna, fa maninona ianao no miasa amin'ny andro tsy tokony isana fa sabata androany. Dia hozy izy Jesosy, io vehivavy nareo ve hozy izy tsy hamahany miondronareo izy raha mangeta ety izy ampisotrano azy amin'ny andro sabata. Maika hozy izy ity vehivavy ity izay zanaky Abrahama mitovy amin'ny Zakaiosy. Dia teo ny nahafantaraka fa iza moa le zanaky Abrahama tiany Jesosy ho tenena, fa manino tena matotiana atao hoe zanaky Abrahama, nefa koa ny Zakaiosy jiosy fa tsy zanaky Abrahama izy teo aloha. Le tena mahazanaky Abrahama zany tsy rasy atoetra. Eny olona izy vao nanomboka ny teny Andriamanitra zanaky Abrahama izy, hatramin'izay nga izy tsy zanaky Abrahama, jiosy eny Zakaiosy. Vao nanomboka ny teny, inona ny rasan'i Jesosy? Jesosy a, jerena azoko tamin'ny tsirariny onerako, ary zay azoko tamin'ny fanambakana onerako avo efatreny. Todika Jesosy vita ny croisade. Izy tamin'ny 12 andao ody hivoaka n'ity trano ity, fa tanteraka ny zavatra ny ilaiko. Tanjona ilain'Andriamanitra aminao tsy fihetsiketsehana, fa fiovampo tanteraka. Tsy mila olona namarina anao tena niovy ianao, fa atao vitan'Andriamanitra ao anaty ny lehibean'ny fiovanao. Fa oriny amin'ny androany maraina raha hita tena zanaky Abrahama eto Andriamanitra, anala amin'ny fifatohany any ambadimbadika any izy, fa hitodika hiasa saina amin'ilay olona anankiray hito. Jereo tsara fa Andriamanitra matetika tsy mifantoka amin'ny folona. Bakeo Matteo, Mark, John, tsy mifantoka amin'ny folona Andriamanitra, fa mifantoka amin'ny fon'olona Andriamanitra. Eno e, vehivavy Samaritana mpangalabadin'olona, sa mandeha maraina maka rano satria matahotra,
so tratran'ny gety ny mpakarano satria be deabe tamin'ireo mpakarano marain'ireo nefa naody ny vadiny no zany mivontofo daholo ny ray tanàna satria nahoana pakany tsy tokony ho alaina ilay vehivavy samaritana noho izany tsy afaka mandeha maraina andeha akarano fa sao dia mahita angamo ao ve tsika amin'ny firy izy mandeha amin'ny 12 dia jereo Jesosy ny olona rehetra tsisy tiany io ramatoa io tsony leo an'io ramatoa io zay mahita azy dia manozona doly atsotro izany Jesosy ny atoandro izy nandeha nandehanany teo ilay vehivavy fanelika mba hovaina mafantatro zany masony pary ianao ny olona rehetra mety efa nanelika anao atehiteny aminao na ianao rery ara ny olona teto tany mbola mahataonao ihany izy ary any amin'ilay fotoana ohatry fanilykiliany ireny na ianao ara indraindray tsy tia mela heloko any tenanao zany fa Jesosy misaina hoe amin'ny fotoana tahaka ninona anao fahako miaona aminy dia teo Jesosy mipetraka teo Jesosy mameo rano hoe hosotroka ohatra ny mila zavatra any amin'ny mpanoty zany izy nefa tompony zavatra rehetra ozy le ramatoa ngamy faniny zasy ianao jiosy za jentilisa samaritana kina ny fandraisantsika ndrazambentsika teto nandeha blibliblibli zay fanazavana teo tsy fo Jesosy raha mba fantatrao ny hery sy ny fahefany zay miteny aminao hoe meo rano hosotroko dia anao ny nangataka taminy miaraka amin'le maso kely matrota mijery Jesosy avy any Nazareta totika dia nijery an'le vehivavy izy dozy le vehivavy nijery azy mba meo an'izany rano zany hoe inona toy izan'le vehivavy le resaka nisy zavatra mety ho azoko any amin'ity sady izy moa bôgosy Jesosy ny tiako tenenina dia nanomboka napiditra le vehivavy tairare dia hozy Jesosy tsy zaika aizy vadinao any an-trano tsy sanandangy aloha dia hozy Jesosy marina ihany ny teninao efa solomamy 5 ianao 5 ny olona niaraka taminao alay anankiray ao an-tranonao mbola tsy vadinao koa taitra le ramatoa dia Jesosy tsy niteny atreo lasa le ramatoa nandeha teny tanàna ay ty vehivavy ty evanjelistra averiko evanjelistra raha vehivavy lasa mitona daholo ny olona teo an-tanàna akeo amin'i Jesosy mitona olona ho any Jesosy ohatra tsara an-tanan'izay miaina ay le olona daladala io vehivavy tena faran'izay tsy mendrika sy fanilika io misy fahatsarana ao anatiny fa mila tena miona amin'i Jesosy ohatra ny zaka izy fotsiny ny tena marina ane ianao olona tsara ianao olona faran'izay mety ianao olona faran'izay marina ianao tsy tia mangalatra zany ary ianao faran'izay olona ho any an-danitra fa ny tena marina mila tena miona amin'i Jesosy marina fotsiny ianao fa matoa mbola tsy niovy ianao mandrak'androany mbola tsy tena tafoana taminy ianao ampiasao io fo angetahitan'Andriamanitra ampiasao io fo angetahitan'Andriamanitra fa horiny feonana amin'i Jesosy adiny le tantara teo aloha sy le faharatsiana fa mivoaka amin'izay le fahatsarana ny atongavan'i Jesosy eto androany maraina tsy tonga izy hitanisany heloko ao tsy nataonao akory ny ratsy indrindra fa mety nanilika anao na amin'ny fiarahamonina azy fa ny tiako lazaina aminao Jesosy Kristy koa tsy manilika anao fa tonga eto fotsiny izy androany hanovanao le ao anatinao sy ny faharatsianao rehetra hoe soron'Andriamanitra ary ho avoakan'Andriamanitra le fahatsarana ao anatinao tsy mareteka ao an'Andriamanitra fa sao izy mila fanekena le izy hitanareo betsaka ny te aneo an'Andriamanitra fa tsy manaiky ho fantsom-pisehoan'Andriamanitra tsy miankina amin'ny toroteny tsara le izy tsy miankina amin'ny pratika pahasoavana tsy fampiaranao fa hoe olom-boositra ianao na manana ny rehetra ao anatinao fa raha eto ianao androany maraina mety misy mpitoroteny mihainao ahy eto na ny ambadiky ny
hainao manjery ihany dia zavatra anankiray ny tiako ho fantatrao, efa tena niona tamin'i Jesosy marina venao. Da ilay vehivavy Samaritana niona taminy, voaka ilay fahatsarana tao aminy, niova ny tantaram-piainany. Zakaiosy niona taminy, niova ny tantaram-piainany Zakaiosy, lasa niova fo tanteraka Zakaiosy. Iza koa Maria Magdalenina koa niona taminy, olona efa hotoram-bato efa hovonona, niona tamin'i Jesosy, lasa vehivavy isan'ny mpianatry ny tompo, satria nahoana niova fo tanteraka. Matetika Andriamanitra miala ao folona fa manenjika fo anankiray, fon'olona anankiray. Le tantapy Etiopiana andeha any Jerosalema izy irery nitaingina kalesy, toerana lavitra be avy any Etiopia akany Jerosalema, mambolana ny dia vao tonga any, nefa rehefa tonga any koa tsy tafiditra satria gentiliso fa tsy maintsy any ivela fa ny fiangonana ny jiosy any. Zany hoe mba mitsikotsikotra kely any amin'ny sisiny eny mba hifandray amin'Andriamanitra, dia mandeha lavitra satria mangetaheta ny fanahany. Toy izy Andriamanitra, Filipo hory izy mitoroteny miaraka amina mirakla be dia be. Toy izy Andriamanitra hoe manjavona eto anao fa misy fo anankiray any tandapy Etiopiana mila atao batisa satria izy ny mahafeno ny fipetran'ny olona ilaika. Taddio folona mila an'Andriamanitra Filipo, fa le rangahy teny ilain'Andriamanitra satria nampiasa amin'ny fony. Taddio tsara, tsy nisan'ny olona voavonjy sy tena hoe mitady famonjena ny olona andray kasika amin'ny zavatra ilainy eto tany mamaky an'Andriamanitra, fa famonjem-panafy zay natongavany Jesosy ty tandapy Etiopiana ty very, nefa mangetaheta an'Andriamanitra. Fa rehefa nirehitra ny etahetanao an'Andriamanitra, niona tamin'ny tompondre mandeha izy a délivrer tanteraka izy. Somary etiaka ao. Halleluja. Ahoana misehon'izany Jesosy? Tsotra le izy. Nany antsika isaina vao avy vita batisy Jesosy. Ao Matthieu 7:17 ozy Jesosy hoa eo, ozy Andriamanitra nijereny Jesosy, tiany zanako malalako zay sitrako. Vao vita le fakasitrana valide Jesosy, Matthieu 4:1 noentin'ny fanahy tany anefitra, tonga dia séparation, tonga dia fisarahana amin'izao tontolo izao. Nisorony teo amin'ny olona fa noentin'ny tany anefitra. Vao neken'Andriamanitra dia tonga dia nisitaka nitokana ny ala nisorony teo amin'ny olona ho any anefitra. Rehefa nandray ny fankataovan'Andriamanitra Jesosy dia nisorony teo amin'ny olona, tonga dia nisitaka niala teo amin'izao tontolo izao. Dingana voalohany ampisaran'Andriamanitra anao dia taddio eo amin'ilay endriky ny fisehoany natiora roa samihafa. La ianao teo aloha tao anatin'ny aizina sy la ianao vaovao hoentiny eo amin'ny fanjakan'ny mazava. Ny Kolosiana Paoly niteny, rehefa nateraka indrenareo izy dia nesoron'Andriamanitra tao amin'ny fanjakan'ny aizina fa nafindrany eo amin'ny fanjakan'ny zanany malalany eo amin'ny mazava. Ka rehefa hitan'Andriamanitra fa tsara ny mazava dia hita fa natiora tena hoe tena tsara ary manapaka, nataony hanapaka ny aizina. Satria hitan'Andriamanitra amin'ny fahasamihafandreo zavatra anankiroa reo fa tsy tokony hiaraka reo. Zay ny zavatra nisy voalohany. Raha ianao zany zanak'Andriamanitra kanefa mbola miaraka amin'ny olona tsy zanak'Andriamanitra, samihafa ny natioranaireo noho izany misara aminy. So ianao indray ny lasa hitovy aminy. Zany mahatonga ny olona efa mba nanao sacrifice piaina mihitsy satria nandray an'i Jesosy nandritry ny 5 taona. Fa vao nanomboka taitaibaombo natonga tany andafy tany dia miaraka tamina malala olona teny ratsy be nefa manam-pahaizana be. Dia lasa narily le fiainany. Zany indraindray tena misy fotoana mitondra mbavaka mihitsy Jesosy eo. Ianao ty efa hiverina. Ny tena zavatra sarobidy amiko niona amin'ny ankonako sy ny taranako any an-danitra. Tsy dia évident loatra tsony le fiverana hoe fiavahana be sy misongadina eto ambonin'ny tany hoe amiratra ho aiza. Anteny ilaiko amin'izao tena opoko lazaiko aminareo. Satroka na tsy misy nahinana ino na tsy mampaninina fa ny azaoko antoka fa eo namiko any an-danitra ianao. Tsy maharety eka ao an'Andriamanitra. Tsy maharety eka ao anto. Ianao olona miaina amin'ny fiainam-pahamasinana nandritry ny 4 taona, nampanandrama amin'ny boîte de nuit indray mandeha fotsiny dia niaina tao anatin'ny fiainam-palotona, niala tao amin'ny Kristy. Misy fotoana ny indraindray namana mitondra anao any amin'ny tsy tokony ho aleha. Sady eto ianao mandihy miteran'Andriamanitra, halleluja, halleluja, halleluja,
avy eo indray anao tonga ry indray rehefa avy eo hoe mbakatobak zany hoe samy mozika fotsiny reo fa samy manana ny gadony andehany amin'izay tsy tokony andehananao. Sarotiny aminao ry tanora Andriamanitra, sarotiny aminao izy. Jesosy anefa nafony zavatra sarobidy indrindra aminy mba hananganina anao olom-baovao, azo mena lamosina ny nahafatesany teo amin'ny toeranao. Misy koa ny fampisarahana ataon'Andriamanitra amin'ny endrika fanondroany. Misy fampisarahana ao anaty Baiboly natiora roa tsy mitovy, fa misy koa fampisarahana natiora roa mitovy. Nandinika mihitsy any hoe ahoana ary mahatonga an'Andriamanitra hoe mampisaraka, fa inona le anton'le fampisarahana nefa izy mivavaka fiombonana. Dia misy natiora roa mitovy, samy manana an' Jesosy zao a. Natiora mitovy samy zanak'Andriamanitra. Misy mifampisarahana ataon'Andriamanitra eo amin'ny dingana manaraka. Jereo ny Genesis 1 ny 9 ka hatramin'ny 7. Ary Andriamanitra nanao misy habakabaka eo anelanelan'ny rano, ary eo ka mpisaraka ny rano amin'ny rano izy. Samy rano reo fa nataony ambony ray, ary Andriamanitra nanao ny habakabaka ka nampisaraka ny rano ambanin'ny habakabaka tamin'ny rano ambony habakabaka dia nisy zany. Fa maninona raha teto mazava sy aizina natiora roa tsy mitovy, fa tia indray rano samy rano nampisaran'Andriamanitra, fa maninona? Hotsy ny tompo na mitovy natiora azy nareo dia oka hisaraka. Dia teny aminao hoe tsy voatery olona tsara ianao dia mety aminao daholo ny olona rehetra izay verinao fa tsara na samy zanak'Andriamanitra azy. Misy olona ampisaran'Andriamanitra aminao tsy hoe ratsy izy, fa olona tena zanak'Andriamanitra izy fotsy izy ny tombo fotsiny hoe tsia. Raha oharina amin'ny izay nomaniko anao izay verinao fa tsara dia tsy mety ny fiarahanareo, satria nahoana? Le anankiray tsy nataon'Andriamanitra ho any amin'ilay destin tiany hitondrananao, fa nataony any amina zavatra hafa. Azonao rehefa mipetraka ilay izy fisarahana voalohany zay. Fisarahana faharoa, ny zavatra anankiroa mitovy tsy navelan'Andriamanitra hiara hitoetra, fa tsy maintsy irahan'Andriamanitra le mitovy aminao ho any amin'izay toerana tsy tonga anao. Tomare tiaka ho an'Andriamanitra. Halleluja. Ohatr'izany no tanora andeha ambady, tsy ny vehivavy pino rehetra mety aminao rahalahy, na ny lehilahy pino rehetra mety aminao ranabavy, fa misy karazana olona na sampino zao azy fa nanin'Andriamanitra tsy ho tafaradalana aminao, satria ampisaran'Andriamanitra aminao, satria lalina roa samihafa ny hitondran'Andriamanitra nareo. Misy ny hoe mety mifanaraka tsara amin'ny programan'Andriamanitra aminao, ary misy ny tsy mety fa nampisaran'Andriamanitra aminao. Na dia mitovy natiora azy nahoana, na mitovy natiora azy ireo a dia tsy voatery mitovy anjara voatendry. Misy fotoana hoe ny olona mitovy tsy natao hitoetra amin'ny toerana anankiray. Hitantsika izany, ohatra zao hoe rehefa feny zao fepetraka tena tanteraka amin'izay le atao hoe fahafenon'ny fitondran'Andriamanitra, dia tsy maintsy misy irana amin'ny apôstôly ato an-tanàna. Amen. Mandany ery dia mamelona ny any ianao aloha, tsy maharetiaka ao an'ny tompo. Zany mahatonga ny sasany tsy dia hitahitanao eto, ohatra ry datatozony azy sao tsy eto tsony rehetrarehetra ohatra izany, satria misy lara ilan'ny tompony azy. Marina zany sa tsy marina? Zavatra mitranga ihany koa dia zao, ao ambadiky le fisarahana ataon'Andriamanitra dia misy eo Andriamanitra ny mamoaka ilay tena mampiavaka anao. Tia ny dingana fahatelo. Io tany andehananao io zao dia tany tsy misy rano, nefa tany amin'ny Genesis 2:2 safotry ny rano ny tany, tsy hita mihitsy fa tao anaty rano tao. Zany hoe raha jerena zany ny tany dia ohatrany hoe rano boribory be fotsiny. Fa rehefa ozy Andriamanitra amin'izay ho asitako ny rano, nisy nataony rano ambonin'ny tany, reny maneho ny laka, ny renirano, ny farihy, ny rivière ozy izy ny vazaha, dia nanomboka anseho amin'izay ny tany maina, nampisaraka azy koa tamin'ny ranomasin'Andriamanitra. Dia zao le tany maina navoakan'Andriamanitra, misy faiza manao miafina atao anatin'io tany io, misy zavatra sarobidy be fa ny andro tenin'Andriamanitra. Fa zao aloha tsy maintsy mitaky fitokanana le izy, tsisy voan'ny fahalebiazana amin'seho, tsy ny eloavany fitokanana. Zay no natonga amin'ny Paoly tsy maintsy natokana aloha vao tonga apôstôly. Ianao avy enareo. Ka raha tsy misy fisitahana, tsy misy fisarahana, dia tsy misy ny fivoahan'ilay sarobidy miafina ao anatinao. Andro fahatelo io, nampatsiahy ny andron'ny tompo tamin'ny fitsanganany tamin'ny maty.
tao amin'ny andro fahatelo Andriamanitra namoaka andreo zavatra rehetrarehetra ireo dia ohatry ny ity andro fahatelo ity zany andro fananganana. Halleloja. Satria tamin'ny andro fananganana Jesosy Kristy tompo tamin'ny maty navaliny Jesosy ny lambapaty fa tsy netiny niara-nitsangana tamin'ny saraka tamin'ny lambapaty izy dikan'izay tsy fonimponosina tsony izy manomboka androany. Marety kao an'Andriamanitra. Niseho tamin'ny andro fahatelo ny fiainam-pitsanganany. Tsy misy manifestation raha tsy misy séparation, raha tsy misy fiavahana, raha misy fitokanana. Izany no antony ilan'Andriamanitra anao hiavaka amin'izao tontolo izao. Rore olona fotoana izao ialatsika tsy hainantsika tsony amin'ny fiainan'izao tontolo izao. Aza vela isy compromis tafapetraka tsony ao anatinareo ndao aneny ny trompety. Ny fanangananao sy ny fitsangananao ary ny fiakaranao any an-danitra tsy maintsy ilana fanapaha-kevitra ao anaty fihavanana. Mila fijoroana. Misy zavatra tsy hitanao mihitsiny raha tsy misy fitokanana. Misy karazam-pitahiana tsy ho azonao mihitsy ary tsy hitanao mandrakizay avy amin'Andriamanitra raha tsy manaiky ianao hiavaka. Ary Baiboly dia milaza fa rehefa nampisaraka ny zavatra rehetra sy nametraka ny zavatra rehetra amin'ny toerany Andriamanitra dia zao ny 3 andro voalohany dia namorona amin'izay izy zavatra tokony ataony. Zany hoe tsy afaka na nisy zavatra tao anaty rano Andriamanitra, tsy na nisy zavatra tao anaty rano izy, tsy na nisy zavatra teo ambonin'ny tany izy, tsy na nisy zavatra teny amin'ny habakabaka izy raha tsy nisaraka aloha napetrany tsara mihitsy ny hoe etsy ny habakabaka ary ny rano dia tia ny tany. Vitsy zay tamin'ny andro fahatelo vao nameno ny zavatra rehetra amin'izay izy. Navoakany amin'izay ny zavatra tsy fantatry ny tany fa tao anatiny. Nampidiriny amin'izay izay tokony ao anaty rano mba hivelona ao anaty rano toy ny trondro. Halleloja. Zay vao nametraka ny habakabaka izy nanisy mazava teny amboniny. Dikan'izay ireo domaine anankitelo ngezabe ireo dia zavatra tsy maintsy nampisarahan'Andriamanitra ny tany, ny lanitra, ny rano. Nanomboka teo amin'ny 4e jour Andriamanitra vao nanomboka naneo amin'ireo toerana vonindreo zavatra tokony ho fenony eo aminy. Fenony kintana ny lanitra, masoandro, ny rano fenony trondro, ny tany fenony biby isan-karazany sy ala. Vao vita ny fampisarahana dia nanomboka amin'izay ny fahavokarana. Dikan'izay meteza ianao hisaraka amin'izao tontolo izao. Misara mitoetra sy fanao izao tontolo izao. Tsy mapety mihitsy, tsy afaka hanomboka mihitsy Andriamanitra. Averiko tsy afaka tena hanomboka Andriamanitra raha tsy ekenao aloha zay. Tsy possible fahasoavana ny natoy izao ka no na dia ohatr'izao za tian'Andriamanitra mazao ahy. Marina izany. Fazavana mary teny. Mazao anao inona? Le za ohatr'izao mihitsy ny tiany. Le za ohatr'izao inona aloha lenao ohatr'izao tiany io inona? Za aloha dia tena tsy matanty mihitsy fa tsy maintsy mijangajanga kely. Dia iny ve ny itiavan'Andriamanitra anao? Taddio. Ny ota tsy misy hoe général apôtre raha ohatra na bisop 4e dan na profety. Ny alalàna ny fiangonan'i Jesosy sy ny fiangonana marina miaina ny zavatra torian'ny mpitandrina. Tsy marety ka ho an'Andriamanitra. Lalana ho any an-danitra, lalana ho any an-danitra. Ny tena fiovam-piainana dia azo tarafina amin'ny fiovatoetra. Ny tena fibebahana marina zakaiosy manomitra ny zavatra tsy nety. Aza miverina mandany fotoana hiaraka amin'Andriamanitra nefa tsy ho any an-danitra akory. Tsy tena vesatra be zany. Fiovana tanteraka ny firaisanao sy fiombonanao amin'Andriamanitra. Oreto efa akaiky ny fotoana hiverenan'i Jesosy apakatra amin'ny fiangonana. Efa tena akaiky ny fotoana. Tsy fantatra na rehefa aveo na raha-pitso. Efa ho aingana ny fibebahanao amin'Andriamanitra. Ora enjehana zany hoe iona siombona mitompo zany. Tsy fantatra na ho alina na ho atoandro na hariva na maraina. Amboary ny fomba fanao rehetra hifanaraka mba tonga anao isan'ny olona ho ampakarina fa tsy andany. Tanareo io fanahy io raha tsy matina 10 taona ary anao manompo an'Andriamanitra ka mbola ao anatinao fa tsy vita divorce na roso le toetra. Amin'ny fotoana anankiray hitrangany io miseho an'le toetra anao taminao mbola demoiselle na mbola bandy kely. Mety misy olona tampotampoka fantatra hoe mahafinaritra anao reny nefa ianao efa manambady dia ianao mitsetsetra mitsetra nefa
efa vavy antitra sy lantitra. Hitanareo le toetrany tiako tenena le fanahy. Ka io fanahy mila misaraka amin'io ianao. Raha vao tsy misaraka amin'io fanahy inao dia pahoriana io. Iena ny fidiran'le izy fa zoroasina le izy. Zany mahatonga lera hoe namaray nary ny tsaofako anay, namaray narivo ny tsaofako anay. Amen. Mitsoka an'Andriamanitra foana. Mitsoka tsy hoe mandositra fa mitsaoka mampanaiky ny ao anatinao ray manontolo an'Andriamanitra. Ozy izy Andriamanitra amin'ny Jeremia 30:10 ny 10:10. Kizao nolazainy Jehova, raha iveriny ianao dia ho raisiko indray. Ndre aiza nisy azy zany reto, mpidiana malaky. Ka dia hitsangana eo anatrehiko ianao, ary raha navaka ny zavatsoa hiala amin'ny zava-pony ianao, dia zay ozy izy vao hosolombavako. Eto amin'izay mipetraka ny discernement. Le vrai prophète de Dieu, c'est le faux prophète. Parafo fiainany. Jereo aloha. Joro misitrapon'Andriamanitra tsara ve izy? Dia efatra mivadiny. Izy Andriamanitra ny solombavako. Vavan'Andriamanitra ndraisantsika. Vava-pamoronana io. Farafahakeliny mba manaiky hitondra teny tsara zay mihin'Andriamanitra vava aloha. Hitanareo zay le mahatonga ny olona vexé. Za tsy mitifitra an'izan'izy zany. Za tsy mahafantatra fiainan'olona. Fa le teny fotsiny eto ny tonga mahitsy dia zay mahazoazo any bebalo. Mahitsy le izy. Za tafiditra ao anatin'izany. Mandinika ny tenako isan'andro. Manahoana ny atao anatiko. Mety tsisy amen aloha le izy. Mety tsisy anao amen. Zay afatra tianao hoenina lazaiko eto. Fa zay mahasoa no avinao, amen. Raha misy olona voan'ny tazo za mena bonbon, no mangidy ny vavany. Miokininina izy, vao may mangidy mena azy, mba hasitrana azy. Dikan'izay androany, le mangidy anafaka anao no lazain'Andriamanitra. Fa tsy le mampety ny nofinao, tsy mahareteka ao n'Andriamanitra. Alléluia. Raha tianao voarain'Andriamanitra ianao, raha tianao hisitraka ny tsara avy aminy ianao, ny sara amin'izao tontolo izao, miala amin'ny ratsy manao. Mamandiny tena hoe inona ny ratsy mahazatra. Nisy fotoana ny ianao tsy renao tsony hoe mandeha amin'ny fiaratsiny, satria efa zatra miaina ao anatin'ilay izy. Misy zavatra tsy maintsy hajanona. Miala amin'ny fikambanana tsy izy rehetrarehetra. Raha vao tsy saranao reny, dia lasa nono fanono koa ianao. Dia mety eritreritra ianao, zao angamba mampety an'ilay pouvoir. Hohaninao daholo na ranona pago na tsy daholo. Tsy misy fampiasana raha tsy misy fistahana sy fiavahana amin'ny maro. Korintianina faharoa fahaenina ny 7:70. Korintianina faharoa fahaenina ny 7:70. Koa mivoa eo aminy ianareo ka misara amino Jehova, ary aza manendry izay zavatra tsy madio, ary zaho andray ianareo. Ozy ny tompo eto hoe mivoa, misara aminy, aza manendry zay. Eto tsisy resaka hoe iza ny manao inona na iza ny manao inona. Tonga dia teneniko eto, so dia le problémako ndray zao zany prime pasteur zany. Tonga dia hitanareo mahazo ny olona rehetrarehetra le izy fa aza manao aza miandry anahy mpiantsanao telo ty. Ho teneniko eto hoe ary ianao miaraka amin'ny kolbera zay lainy zany. Ten'Andriamanitra fotsiny manitsy ianao. Dia rehefa ohatra manindrona anao le teny, renao hoe tsy tokony ianao an'izay ianao dia ndana mibebaka. Tsisy spectacle tokony ataony amin'izany. Laniny tonga dia mibebaka fotsiny. Rehefa ray famarinana dia mibebaka dia zay. Misy révélation tsy tonga eo amin'ny fiainanao raha tsy misy fitokana sy fisitahana miombona amin'Andriamanitra. Jereo tsara Lota. Lota nandeha niaraka tamin'ny Abrahama. Fosy izy Andriamanitra, voalasy Lota dia izy amin'izay Andriamanitra. Atipazo angena masony zany hoe Andriamanitra io zany raha tiantsika ho fantatra. Ny andro Lota miala fotsiny izy dia miteny. Fa voalasy Lota, toy izy amin'izay Andriamanitra. Sokafy amin'izay masonao fa apahitako anao fa atsy anao daholo.
nefa nytiany Abrahama tiako Lôta ianao hiaraka amin'ny Lôta foana izy Andriamanitra tsy afaka nomboka mihitsy raha tsy miala Lôta fa jereo any amin'ny bokin'ny Genesis voalaso Lôta ao amin'ny Genesis 3:14 ohatry ny fahalasana Lôta ny oela tena tonga ary Jehovah niteny tamin'ny Abrahama taoriny tonga dia tena précise ny tena taoriny sarany Lôta taminy karana hoe atopazo masinao ka hatramin'ity tany itoeranao ty dia mitazana mena varana atsimo miatsana anakavakana fa ny tany rehetra izay tazanao dia omeko anao sy ny taranako manaka misy zavatra tsy ho tafiditra mihitsy ny eo amin'ny fiainanao amin'ny fahafenoana satria misy toe-pona Lôta manakaiky ianao. Lôta nefa tsy nahita fahombiazana raha tsy teo ny Andriamanitra Abrahama. Fa rehefa niaraka tamin'ny Abrahama Lôta dia voteny an-dalana ao fony. Lôta nifidy Sodoma itoerana satria ay ny fony Lôta fa mirapiratany tany ny tao anatiny. I Abrahama feon'Andriamanitra no mitondra azy tsy afaka hiaraka mihitsy mazava sy ny maizina. Toy izy Andriamanitra miala aloha satria sakana ho an'ilay toe-po satria raha ohatra ka miara-tahiny Lôta sy Abrahama very Lôta ary mety hanaraka koa i Abrahama soa ihany fa nanaiky izy hisaraka tamin'ireny. Miandry anao hisaraka amin'izay zavatra tokony hisaranao rehetra Andriamanitra. Andriamanitra te hitondra anao sy hitantana anao ny amdian'ny fahatsarany fa mitaky ny fisarahanao amin'izao tontolo izao izy. Androany maraina raha eto ianao ao anatin'izao fiombonana maraina izao tiako hisokatra ny fonao eo am-pitsanganana tsangana amin'ny toerana misy ianao akipio ny masonao akipio kely ny masonao mandanian' Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana zavatra rehetra izay efa vita ny tompo anao teo amin'ny hazo fijaliana sy ny fitiavany ianao tadio fa tia anao izy misy zavatra be dehibe izay eny an-tanany te hanokatra amin'ny masonao ry Abrahama Andriamanitra alala fa ny vazatany efatra efa natolony eo am-pelantananao saingy ny masom-pananao tsy mety misokatra hisaraka amin'ilay Lôta kely sakambinina mety ho toetra tsy mendrika le izy mety ho tamahazatra le izy mety ho karazan-javatra sakana be dehibe tonga anao tsy ho tanteraka amin'ilay fiainam-piovana. Fiovana tsy miankina amin'ny hatsaran'ny teny ireny sofinao fa ny fidiran'ny tenin'Andriamanitra miasa ao anatinao anova ny fonao sy ny toe-panahinao andeha ho volontén'Andriamanitra. Androany Jesosy miandry antsika amin'ny toerana anankiray tena hifankahita amin'ny fahatsarana. Tianao Jesosy, tianao ny fitiavana mandrakizay tsy nataonao akory ny ratsy indrindra mety mbola tsy navita ohatra ny vita Maria Magdalene ianao vita ny nanodina hatramin'ny mpisorona ho any tokantrano izany na tonga ny lehibe ny mpisorona tezitra satria natsapy izy hoe nampirafesiny tamin'ny namany be dehibe tao amin'ny sinagoga dia lasa nitondra vato daholo mivoaka tao amin'ny sinagoga satria reo rehetrarehetra ireo niaraka tamin'ny daola matoa tsy afaka nitora-bato hoy Jesosy izay tsy nanota taminareo mitora-vato azy voalohany hitany Jesosy fa sakaizan'ny Maria Magdalene daholo ny ankabeazany fa hoy izy Jesosy tsy nataony Maria no anariako azy fa tonga hitady azy raha manaiky hovonjeny izy. Tonga Jesosy hitady sy hamonjy ny very tsisy dikany mission an' Jesosy raha parfait daholo tsika rehetra na parfait daholo natateraka daholo tsy mila tonga teto akory izy satria efa mety sika fa tsy fetezanao io indrindra ny nahatongavany valio ny antsony androany maraina mato anao Jesosy nandesiny fahafatesana izy mba hampandresy anao ihany koa tsy ho tansakana tonga azy tsy hamonjy anao fa mety venao androany anokatra ny fonao hiteny aminy hoe titamia ao raikioma raisunita naku titami au
betsaka amin'izao tsika ny miaina ao anaty fanamarina tena miafina sy mialoka ao ambadiky ny fampiasan'Andriamanitra. Ny alalako anao tsy ny fomba nampiasako anao, fa ny alalako anao ianao miompo-posy miray fanamiko. Aoko masina ianareo satria masina aho ny Tompo. Izay misika manokatra ao anatin'ny fotsika miteny amin'Andriamanitra androany. Jesosy Kristy Tompo dia manana zao fomba fitsiry zao. Tonga foana izy hitady sy hamonjy ny very. Raha isan'izay velona ianao dia mbola misy antenainany aminao. Zao tombonandro sy minitra sy sekonda omeny ianao zao, izay tsy anao fa azy itoloran'ny tompony fonao. Zao tontolo zao mety miova, zao tontolo zao mety voatery ny zavatra misy iainany. Tsy tena mianao zay rehetra iveninao fa mahasosy mapety ny fiainanao. A Jesosy Kristy ilay fitiavana, izy tsy miova fa rehefa tianao dia tianao hatramin'ny farany. Tsy miandrina inona taminao izy fa nidina jery mifahorianao. Eny fa na dia isan'ny olona anankiray farak'izay nahiliky ny fiarahamonina, ohatran'ny Zakaiosy, ohatran'ilay vehivavy Samaritana, mety angamba koa ohatran'ny karazan'olona anankiray izay tena efa nahiliky ny fiarahamonina, tsisy tianao intsony. Eny leako azy no nataony sy nanekeny omboka eloko amin'ny rainy. Amitaka ny Jakoba rehefa nankalainy Rahely sy Jakoba dia lasa nitodika Andriamanitra honena azy, satria tia foana Andriamanitra indrindra anao position ny olona ahiliky ianao na voahiliky. Androany maraina teteny aminao misy anankiray eto tena marahatra sy malahelo amin'ny toeranao izy. Mijery ianao amin'ny masoandro izy, tsisy an'izay maniliky ianao izy. Ny olona mety efa miteny hoe tsisy ilananao intsony, fa androany Jesosy miteny aminao, zanako ilaiko ianao. Tsy misy tsonony anankiray ohatranao eto ambonin'ny tany, fa ianao le tava anankiray tsy mitovy amin'ny hafa, nefa tena endriko ary tiako sady mamiko. Raha very ianao dia very indrehetra. Fa niteny tamintsika Jesosy hoe raha misy ondro zato misy anankiray manidy iloza ny 7 hoy izy ny Tompo hoe androany mahita le anankiray ako androany. Sokafo fonao dia teneno Andriamanitra, ninona ho tamora mahazo anao rehetra, ninona zavatra tena mbola mety hoe mampalahelo n'Andriamanitra, fantatrao mbola iainanao. Fotoana androany maraina tsy tsoro-mamby isaranao amin'izany. Teneno Jesosy, vonina Jesosy, tena vonina ny ala amin'ny faratsiana rehetra. Raha isikondranao sarobidy anaty ny fanahiko sy ny momba manontolo, tia hanonitra Andriamanitra, mifanompoana tsara, anomenao le toe-pomendrika irinao, ijoroka eo anatrehanao. Tsy ny hafa ny tiana hovinjena melohan'ny famonjena, fa ny tenako izao Andriamanitra dia sarobidy eo masonao, anoany eo anatin'ity fiombonana aminao ty Tompo. Ataovy azoko antoka fa iray tanteraka aminao. Avereny zao vavaka izao Jesosy io midira atao anatiko, manjaka sy manapa eo amin'ny fiainako. Vavaka Jesosy io diovy tanteraka ny momba rehetra. Ho vela ny eloko Jesosy, ho voasarona ny fahotako, satria fahamarinako ianao. Misaotra fa efa nanoratra ny anarako ianao, tsy ho fafana intsony eo ambokony fiainana. Manapa Jesosy eo, manjaka Jesosy, milanao Jesosy, okandranao iasa ao fiainako. Ho vela ny eloko zanak'Andriamanitra, mpandova fiainana mandrakizay. Misaotra Tompo, amen. Jesosy Tompo tamin'ny alazaina madiana azy dia nandray ny mofo. Rehefa misaotra izy dia nivakiny, dia izy tia nitenako izay vakina ho anareo, zao natao ho fahatsiarovana. Misaotra azy. Araka izany koa ny kapoaka
tindrany fanekena vaovao sady mandrakizay zay nalatsako anareo famelana ny fotanareo. Anao vinanareo mihinana mofo sy misotro mikapoaka dia manambara ny nahafatesa amin'ny tompo mandra-piaviny misora azy. Sotra tompo, feno anao a tompo, tena no mivakina dia tonga nofo atao anatiko, ary ny ranao izay nysotroko amin'ny endriky ny ranom-boaloboka dia manambara fa vita tomboka seny famelana ny eloko. Sotra ny amin'ny fanovam-po fampahitana ny tena fahatsarana avy aminao, mba tsy ho vesatra ho an'ny tsirairay avy ny aina ny fiainany miaraka aminao, fa iaina amin'ny fanamarinanao izy amin'ny maolo vaovao anao, ary sitraka ny fanafanao mandrakizay. Mahita ny tompo amin'ny endriky ny rano sy ny nofony ao anatinao, anaizotra ireo aretina rehetra, ireo loharanom-paratsiana rehetra mety mangejanao, afaka ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Idominina ao anatinao ary anapaka eo amin'ny fiainanao ny fahafenon'ny fahatsarany rehetra, ary ny fiainany ho tafatoetra ao anatinao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Amen. Iniranao iny iaretina ilay azo fitsaliny mafitamina fa ianao ireria ianao iao Let me now, ilay azo fitalini, le mafitamina, fa ianao irery ianao ian, nuna vity zany, fa ianao irery ianao ian, nuna vity zany, fa ianao irery ian, fa ianao irery ianao ian, nuna vity zany. Alleluia. Natsika tehaka mafy ny tompo. Alleluia. Fampatsevana kely fotsiny amin'ny fotoanantsika mandritra ny herinandro, avy eo hiditra ny mpanao fiderana. Patsahifintsika ny amin'ny sekoly isan'andro. Tadidio fa maninona moa maraina ny sekolitsika zay atao hoe tsy amin'ny soprety analakely dia zay metage manomboka ny fitoraka hatramin'ny valora sasany, satria tian'Andriamanitra ianao hisaraka amin'izao tontolo izao ny maraina. Alohan'ny hiatrehanao an'le journée dia mila misaraka amin'ny aretina aloha anao isaky ny latsinainy. Mety hoe mandeha anao ny etsefatsefany eny mamonjy fotoana, mety mandeha miasa ianao mety tsy fantatry izay ataonao mandritra ny andro fa mandeha atao amin'izao tontolo izao anao, miatrika an'izao tontolo izao anao dia mila miverinao amin'ny tompondray ianao isan'andro isa-maraina. Isa-maraina zay mahatonga sekolitsika latsinainy, talata sy larobia. Latsinainy manokana sekoly mpanasitranana fotoana isarahanao amin'ny aretina, fotoana ihany koa isarahanao amin'ny fanangoleny zao tontolo zao. Amen. Dia tahaka izany ihany koa ny talata isa-maraina ianao mila manao divorce amin'ny olana. Ny olana mety isy foana fa fotoana anankiray iarahanao amin'ny tompo anombohanao ny journée anao dia misaraka aloha anao amin'ilay zavatry ny tany zay vao miatrika ny journée. Fa raha tsy izany ianao dia variana miady amin'iny foana mandritra ny tontolo andro. Mino andro any fa tsapanao inona ny anton'ilay sekoly isa-maraina entanina foana eto dia mba manentana anao manokana. Larobia sekoly mpanambinana, larobia ho avy izao sy fitahian'Andriamanitra. Io zavatra rehetrarehetra mety mitranga amin'ny fiainantsika io. Soranao ny tompo aloha fa ny mpanatrika sekoly isaky ny larobia mebetsaka, soranan'i Jesosy. Fa tena manomboka misy tsy hoe ny latsinainy sy talata ihany zany be da be, fa tena larobia koa fa misy betsaka. Sorana ny tompo manokana
Lotsika tehaka mafy aloha ny tompo e. Sady mba faly koa le mpanompon'Andriamanitra mba mizara mba ho antsika eo fa tsy hoe tena mba misy dikan'izany le sekoly amin'ny fiainantsika isan'andro hoe zoma eto ny fotoanantsika zoma koa zoma sabotsy laty misy fotoana ny fianaratsoa mba entintsika mbavaka zay any atokantrano isanisany any mba voninahitr'Andriamanitra mba tena izy fanahy maro vovonjy any amin'ny faritra atsimo iny voninahitry ny tompo. Naotsika hitsangana misaotra an'Andriamanitra ny amin'ny fanatitra fahafolonkarena sakrifisy ray amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra anao zay any amin'ny zavatra rehetra, miara-miasa mahasoa tokoa ny zavatra rehetra ary nampianarinao zay tsy toko loatra amin'ny zavatra zao tontolo zao. Ary zany ny ahafahanay mbola manavao fanoloran-tenanay androany manolotra fanatitra fahafolonkarena sakrifisy ray sy tompo ho anitra kasitrahanao zany voninahitry ny anaranao rery any amin'ny anaran'i Jesosy. Alleluia, amen. Ndao tsika tehaka mafy voninahitra tompo. Antsika teny mafy alleluia. Antsika teny hoe Jesosy no Andriamanitra. Avereny mafy Jesosy no Andriamanitra. Tehaka mafy ho an'i Jesosy ambony tanany. Zay ataonay hoe averinareo wayo wayo wayo
jesosy ny antsika e antanina akaikinao hoe izany ianao e de valio izy hoe alleloia orakoraka mafo an jesosy e de Numba, don't you get an up to social? I'm up to social now, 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 I'm up to social now. Hey, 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 hey. Don't you get it? I'm up to social. I'm up to social now, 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 I'm up to social now. Hey, Jesus antiga diabo, Jesus antiga diabo, Jesus antiga diabo, Jesus antiga. Jesus usa, sim vamos navegar, Jesus na tendência, salão do paradis. Jesus usa, tchau, só faz fazer na saia pra filholo, não se sai. Mas ele uma cura que, oh Jesus, hey, hey, hey. Jesus usa, sim vamos navegar, Jesus na tendência, salão do paradis. Jesus usa, tchau, só faz fazer na saia pra filholo. Jesus
mbola ambiansa ao amin'ny tompony. Halleluia. Tsara ny midiran'Andriamanitra. Mba fantatrao ao anatin'ireny fidirany ireny misy zavatra karakarain'Andriamanitra. Misy zavatra tsy metsiketsika ao anatin'ny vatanao fa velobelomin'ilay fidirany. Satria rehefa mandihy ianao dia manao tsintsinina ny tenanao eo anatrehan'ilay andihizana. Dia Davida mpanjaka fotsy izy Davida hoe ataoko mbola hivazina bebe kokoa ataoko tsintsinina ny tenako izy eo anatrehany. Dikan'izay fanetretena amin'ny fandihizana. Ianao zany rehefa mpanjaka dia tsy mandihy fa le manao zao ireny. Andihizana ianao rehefa mpanjaka. Amen. Ianao zany raha mahatsapa fa mpanjaka anao Andriamanitra dia manapaka amin'ny fiainao dia mandio anazy ianao zany. Noho izany tsy tokony ianao ohatr'izao ianao fa tokony anao ohatran'ilay. Halleluia. Halleluia. Za te deran'ny tompo, deran'ny tompo sanandro maraina mandra-pariva ny andro hoe. Halleluia. Halleluia. Danichane mafinarite. Ambiance poca danichane mafinarite. Ambiance poca danichane mafinarite. Ambiance poca danichane mafinarite. Ambiance poca danichane manasitane. Ambiance poca danichane manasitane. Ambiance poca danichane manasitane. Ambiance poca danichane manasitane. Ambiance mafinarite. Suke mafinarite uzande. Mafinarite, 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 mafinarite. Ambiance manasitane, manasitane, manasitane uzande, manasitane. Manasitane, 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 manasitane. Mafinarite, mafinarite, mafinarite ali tupo mafinarite. Mafinarite, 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 mafinarite. Deroni tupo, deroni sose, deroni tupo. Ancala zote sose, Deroni tupo, deroni sose, deroni tupo. Ancala zote sose. Deroni tupo, deroni sose, deroni tupo. Ancala zote sose. Deroni tupo, deroni sose, deroni tupo. Ancala zote sose. Deroni tupo, deroni sose, deroni tupo. Ancala zote sose. Deroni tupo, deroni sose, deroni tupo. Ancala zote sose. Halleluia. Enuia isika dia mila miomana foana, miambina foana, joro tsara miandro ny fiverenan'i Jesosy. Atsangany an-tanan'izay mino hoe tena zay mihitsy no endrasany eto an-tany. Halleluia. Nao ny antsika isaina hoe firy taona sisa ny eto amin'ity tany ity ny olombelona. Raha manaraka ianao émission be dia be dia hoe rehefa afaka eo amin'ny 50 taona eo fa raha fahelany dia tsy azo hipetrahana intsony ny tany fa mihamafana, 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 mihamafana. Mirehitra ho azy ny alana tsisy mpandoro azy. Dia inona zany ny tena mikiranao fo eto ambonin'ny tany? 50 taona zany ne tsy lavitra. Siantifika miteny an'izany, siantifika no miteny an'izany. Raha dinino ndray zavatra mitranga. Ny faniompamantarana rehetra ny ehona ny fiverenan'ny tompo. Ohatra ny efa feno ihany ny fepetra. Dia tsy fantatra intsony hoe roviana Jesosy no hiverina. Efa ela be izay tsy hiverina ohatra ny tamin'ny andro Noa ihany zany. Io indray le reply fa tiany devoly averina. Varindrina ny olona, manao izay tiany ny olona. Rehefa fotoana hiverena dia hita eo ihany roviana raha fitampika eo izy dia roviana. Fa zao miomana foantsika. Amen. Halleluia. Zao fotsiny rehefa mifiaina tovatra ny tananao, reo mifiainako ianao Andriamanitra hoe dia tsy ho very zany amandrakizay.
ameo ahy fiadanam-po a ameo ahy fitsaharana amin'ny fitoerako fotsiny eo amin'ilay toerana tianao ahitana dia eo amin'ny sitraponao anao ny fahamarinanao. Hitanareo a tia misy teny kely sambatra ozy izy zebona mangendy tamin'ny fahamarinana fisonovokisana. Ny fahavokisana dikany hoe fahavokisana dia ampoka ianao mitsahatra ianao matsapa-tena hoe feno ianao. Ny etaeta-pahavokisana tsy ho ambadiky ny etaetany izay zavatra ilainao ankoatra ny fahamarinana. Masambatra ianao izy izy Jesosy ranona sy mangetaeta fahamarinana fa izay anohanana rehetra ny fiainanao dia ho vadika Andriamanitra ho fahavokisana. Ny toe-panaraka an'Andriamanitra tonga etaeta mahatonga anao ahita fitsarana amin'ny lafim-piainanao ray manontolo. Raha ianao izay olon'izay dia tiako ianao ity-tanana mafy raha momba izano atoetra anilaka tsy atahotra na tsisy alala Jesosy dia tiay ovonjao mamia sitrana. Tovokileny Rani
any amin'izay tsy takatry ny sainay ny amin'izay vavolombelona mitranga eto androany maraina na mifanasitrana na mifanokafan-dalana na mivahaolana fijoroana amin'ny fiainam-panamendrika fiovam-pondrindrindrindra amin'ilay tena fanomezana an'izay andrasanao azo ny fiainam-pananay androany maraina Jesosy o alleluia sotra Jesosy raiso ny voninahitra raiso ny fiderana raiso ny fakasitrana anao rery zany mandrakizay mandrakizay zay fanao oatra amin'ny taloha indrindra ankehitriny ary mandrakizay mandrakizay ho amin'ny taranaka faramadimy mandrakizay mandrakizay neny fanapahanao miverena Jesosy miverena amin'izay makasitraka anao zay tombo iraina mandrakizay ny anaranao hitanareo ny Jehovah ka iaro-nareo mampamilapilatra ny tavany aminareo ny Jehovah ka mindra fo aminareo anandratra ny tavany aminareo ny Jehovah ka menareo fiadanana amin'ny anaran-dray sy ny zanaka ary ny fanahy masina amen. Zareo fahasoavana fa ny fahasoavan'Andriamanitra no matoy izao fa ny fahasoavan'Andriamanitra no matoy izao anareo amen. Halleluja teo afako tafai ianao misery amin'ny